mankasitrakanao hatrany tsy misaraka amin'ny télévision malagasy dia tonga soa indray atao anatin'ny fandaharana ara-marseau kopakopa-tanana ho antsika rehetra izay manaraka amin'ny fandaharana amin'izao takariva izao dia asaina ianao anaraka hatramin'ny farany satria izao fandaharana izao dia natokana tokoa indrindrandrindra mba hanandratana ireny mpanakanto vao misonitra ireny hanampiana azy ihany koa dia tsy ho be resaka intsony izay fa avy hatrany dia ho arahantsika ny hira hamantarana hoe izy ireo. Shabia farala simba hajuadilula ilufasarula fambulela fiupila luveluma nijiani derita dindro fatunga kami vimbla bajari faselani reo kilunge ria pita talimbari e fatunga viande sena kanilo kaniumba hena wo tuluri dada malala mafi mafinyana manivuyitrani iakizi vao maraina sy milasilasy fa mizotra sy malaina hoany andaki. Araka ny hira izay narahantsika teo dia nitarika papalala no vahintsika atao anatin'ny fandaharana ara-marseau indray amin'izao takariva izao miarahaba anareo telo mirahalahy mianaka tonga soa atao anatin'ny fandaharana. Ahitana ny tahina papalala ary fetra moa izany zay zareo ny solotenany izany tarika papalala izany tonga eto lazalazao fohifohy ny mombamomba ny tarika ny vina no forona ny lalana nandalovana ny diavina. Fa miaraba ny mpijery ny télévision malagasy ny papalala ny fironan'ny paratarika papalala moa dia nanomboka tamin'ny taona 2014 taona 2014 somary taratara ihany satria efa feno 80 taona mahery ny tena amin'izao fotoana izao. Ny lalana ny zorana moa dia ohatran'ny hoe sarosarotra ihany satria nahita ny fesika ny tanora ankehitriny sarosarotra ihany ny fampitovizana amin'ny ankafizana an'izy fa ny fizorana dia ny famoronan-kira hitovitovy amin'ny ankehitriny nefa tsy ary hitovitovy misy ilay izy fa atotratotra ihany ka rehefa atotratotra ihany ilay izy dia na ny atotratotra moa tenenina dia hoe ny gasy zany ilay izy ka ny lalana fizorana ny zoranay dia atao hoe mbola zazavaona dia efa atotra azy satria sarosarotra tokoa ny fitadiavana ny zavatra ankafizin'ny tanora ankehitriny dia tsy maintsy mijery moa ny aloha sy ny afara sy ny akaiky sy ny lavitra ka dia leto namana akaiky rety ihany miaraka zany hatramin'izay. Ny fanotaniko manaraka hoe fa misy anto manokana ve naninona no 80 taona mahery papalala vao hiaraka amin'reto tanora reto. Za dia nibiazina taon'ny finoana rehefa nibiazina taon'ny finoana dia taon'ny finoana no nanaparako ny talentako rehetrarehetra zany hoe mitondra chorale dia nandrisandry fotoana rehetrarehetra nanomboka ny fa 19 taonako zany aloha dia tao amin'ny tanora nilomano tao sy ady misy troupy hafahafa koa mbola ambanimbany miainako zany dia tao dia rehefa tonga ny fotoana niasana ny fampianarana dia raitra tao amin'ny fampianarana dia zao zany vao afaka hoe malaladalaka na dia mbola tao amin'ny fampianarana moa dia tamin'ny toerana rehetrarehetra nandalovana zany dia mbola raitra tao amin'ny tanora ny fiangonana zany mitazona groupe chorale foana hatramin'izay manentana sy mamoron-kira ary mandrindra ohatran'izany dia mbola nifidiana ihany tenako amin'izao fotoana izao nefa na izany aza dia mbola miara-miasa aminy na dia manao an'ity tarika ity ka niesika ny tanora ankehitriny be dia be misy ka mahafinaritra mijery azy ary manititra ny rehetrarehetra na zaza dia anisany mba voasarika ny amin'izany nefa kosa ny saina moa mampiampianatra ny tena dia hoe inona re ty fa andao mba hanao ny tenako dia nanao ny tenako zany dia rehefa nanao dia mba niseho sehatra ohatran'izay dia mba misy mpitehika ihany ka rehefa misy mpitehika ihany mba misy mpity ihany dikan'izay dia farany dia mitohizana ilay izy ary dia nilasaka sehatra amin'ny kanto atao hoe izao tontolo izao moa na zao aza zao tontolo izao mbola misy ihany mivaona makany amin'ny fanabeazana sy makany amin'ny finoana dia zay no nahataitra ny tenako ka asa na mahagaga na tsy mahagaga
fa efa lehibehibe ihany ny tena amin'izao fotoana izao zay tompoko no nataitra ny tena eny ary inona ny gadokira voizinareo amitarika papalala ny gadokira tena foizin'ny tarika papalala moa dia gadokira bagasy rano indray zany raha somary milamindamina mampita lesona mampita anatra ho an'ny tsirairay zany zany hoe tendrena daholo zany enay ny fikira zany hoe inona ny tena zava-maneno ampiasainareo zany hitantsika gitara zany tena tendrena ao zany gitara fa eo koa zany misy fotoana mitendry kabosy misy koa ny sodina misy koa ny vali zany zany hoe ny amin'le mahakanto malagasy anazy zany le izy dia somary gasikasy daholo le mozika ao anatin'le izy iza kosa indray raha mpamorona ny hira manana hira firy eo zao mitarika tao anatin'izay taona ray ny foronan'izay ny mpamorikira moa zany dia papalala ihany mamorona azy dia ny ranira efa vitany eo amin'ny 520 isa 520 isa ny hira efa mivoaka audio zany dia ny clip efa manana clip efatra izy amin'izao efa hitatsika dahoary isento kely amin'ny alalan'ity clip ray ity indraytsika aloha dia miveriny eto amin'ny fandarana afaka fotoana fo Omarasy tanako indro atolotra ly otary fitiavana fa tena potika ty kavy ampifotio dia ho safosafotio ampiadaniko mariny alao fa sy mabilaky kolokoloky ho sara sakafo taoko vita matavy Omarasy tanako indro atolotra ly ombataky fitiavana fa tena potika ky kavy ampifotio dia ho safo eny ary ino ny hiraray izay niarahana tamin'ny tarika papalala sy ny ekipany mbola tanora avokoa ny izy miaraka amin'ny papalala ono mety misy manany sarotra ve ny fiarahana amin'ny papalala ho anareo ankizy mono ihany koa nareo ve misy rom-pihavanana amin'ny papalala sa le hoe manano-tsarotra miaraka aminy aloha izy anisan'ny olona tena tsotra sady mivelatra amin'ny rehetrarehetra zany amiko dia tsy manano-tsarotra mihitsy ny miara-miasa amin'ny papalala manaraka an'izay ozy ianao teo hoe misy roa mpianakaviana ve ohatran'izay zao dia anisan'ny zana zao dia ny ato moa mpiara-miasa fa tsy dia misy roa mpianakaviana loatra zany ie dia raha natsikaritra ny resaka ihany koa izay ny fanaovantsika teo matetika mahakasika ny tanora zany hoe ny hiranareo ve zany tena hoe natokana nomena manokana ho an'ny tanora sa mba misy ho an'ny nefa zokonjokony ihany koa raha mijery amin'ny tononkirany papalala alohany dia misy tena tokana ho an'ny tanora le satria misy betsaka ny anatra ao anatiny be anatra be le izy hatrany amin'ny voalohany tena mipetraka hoe eto ny afatra dia tia ny anatra ao anatin'le izy tena mipetraka le izy dia mahasarika tanora kokoa le izy araka lirana rahantsika teo zao tena ohatran'ny hoe mitondra tanora kokoa le izy hoe za na dia efa lehibe ary ao anatin'ny misy anamby zao dia mbola mamorona hira mba mifanaraka amin'ny toetrandro manaraka hoe tena tanora ny zavatra atao anatin'le zavatra dia zay ifetra anisan'ny hoe mpiara-miasa ihany koa amin'ny papalala eo amin'ny sehatrin'ina moa zany mampiara-miasa nao any ndre zavatra tsy nisy moa zany ny hira amin'ny papalala raha tsy teo aloha zahako satria ao anatina teknisiana studio ny misy anahako zany mamokatra ny hirany hatrany amin'ny audio ka hatrany amin'ny clip dia zany mamokatra anazy
dia anisany mba manana anjara lehibe zany eo anatin'le troupe papalala. Ie, ny papalala ve fa niakatra antsehatra rehetra ao anatin'izay taona ray ny fironanareo izay ihany koa na talohan'izay tsy maninona? Na ny talohana atao amin'ny fironana dia efa mpiakatra sehatra. Ao amin'ny commune dia misy fifaninanakira foana miakatra ny Fianarantsoa, miaraka tamin'ny ekipa rehetrarehetra Fianarantsoa dia nahafantatra daholo zany tamin'izany fotoana izany satria za dia mpianatra Fianarantsoa koa raha teo ary zatra mandihy, zatra mampandihy, zatra mandihy miaraka amin'ny civilisation rehetrarehetra gitara zany na clavier ninina zany dia niainako daholo izy zany dia zatra amin'ilay mpampandihy zany dia zay mpiakatra sehatra foana isan-kerinandro laka zany. Manahoana sy manahoana kosa indray ary ny famokarana ny album ny papalala? Ny famokarana ny album amin'ny papalala dia izy miomakomana na oriana kely iny ana alohan'ny paka kelikely eo dia ivoaka ny album sy raha misy ny mpanakanto hafa na mpikarakara hetsika te hiara-iasa amin'ny papalala aiza ho aiza ny fahafahan'ny papalala manao an'izay indrindrandrindra ianareo any Antsirabe raha ohatra ka ho akaty Antananarivo na ho any amin'ny faritra hafa mahazo atao ve zay? I papalala dia vonona mandrakariva amin'ny anso ataony rehetrarehetra ary izay misy ny saika hoe mamafisina zany fa izy dia mila fiaraha-miasa amin'ny rehetra satria izy dia tokony hararotina malaky dia malaky misy afaka manampy olona zany ny tenako ohatra atao hoe mila hira anankitelo anaray papalala mba aseho an'ilay feo kelinareo mianakavy nareo troupe kely ao tahaka an'izany vonona anay manao an'izany anay koa mba mila azy koa mba pio kely anay fa mba anay ny mbola vaovao loatra ka mba mila le iratisatitra kely fa ny hirana papalala moa araka zany dia izy karazany be dia be misy fanabeazana be dia be na sy mpanabeazana koa azy mba mila misy mba hafahafa kely any mahagagagaga mampiomehy sy mahatola gaga eny indraindray. Isaorana be dia be anareo telo mianaka ny vahiny teto amin'ny fandaharana Ramarseau teny hoentinareo amitinana sy amarana na hafatra ihany koa ho an'ny mpijery ny fandaharana tsy maninona miteny fohifohy tsirairay. Ka hafatra zany dia zao hoe mba tiavo ny kanto tiavo ny mahagasy ny gasy fa ny hira malagasy any raha olona ka tena misy vedikevitra misy raha ohatra ka atao mandalina tsara raha ny papalala aloha satria za manokana no fatary no fantatro hoe fa ny hirana papalala raha tsy mandinika azy atao hoe mameriny intelo indroa na inefatra anao tsy mahita tsara ny tianona zany hoe mety hifanandrify amin'ilay toetrandro ve tiana mifanandrify amin'ny zao mety amin'ny baiboly na any amin'ny fitaizana na tahaka an'izany dia mety tsy afantatra an'izay izy raha tsy mamerimberina ka noho izany dia mahareta amin'ny zavatra rehetrarehetra sehony na ny atsika anazy dia efa misy vedikevitra hafa koa zay finosiny ao fa tsy dia hoe mampimehy fotsiny hoe le sage souris le tahaka zao ry fa dia fa zay le izy hoe makafizany gasy fa ny malagasy mbola hafa ihany saotra tompoko. Hafatra kely fotsiny hoe amin'ny maha-teknisiana miresaka hoe feo dia aza riana le mamalagasy amin'ny hira alohany tsy hoe ratsy ny hira amin'izao fotoana fa na tanora raha tena misy fiano meno hira taloloha no le meno amin'le hira amin'izao fotoana tsy hoe za tsy tia le hira amin'izao fotoana fa tsara ny hira amin'izao fotoana fa hafa ihany ny taloha zay mba hafatra kely dia aza riana le taloha. Manaraka zany dia misaotra indrindra koa ny PS Prodac zay mpiara-miasa ny amin'ny papalala ao Antsirabe fa raha tsy nisy azy dia sy tafavoaka daholo ny hira manontolo amin'ny fandrafetana azy ka dia fisaorana no tolotra azy. Ola mpivahiny sady lavidalana iny lalaliny ola lavitrezaka tsy maintsy amonjy ny tanàna misy ka dia azafady ifandao sahady isisa vezola dia nanao velomaka eretro ny diarerandrany hitiaky sy nenefa sasamiany.
dia mifarana teo indray ary fandaharana Ramarsio tamin'ity takarivo ity isaorana be deabe anareo rehetrarehetra tany an-tokantrano tany nijery hatramin'ny farany isaorantsika ihany koa ny groupe Papalala izay nivahiny tato anatin'ny fandaharana tamin'ity takariva ity amin'ny herin'ny anio toy izao indray ary azadinina mijery ny famerenana isaky ny talata hariva amin'ny 10 ora sasany mandra-piresaka indray ary eto amin'ny televiziona malagasy hatrany. Andray